Imarama bama laka sere zare i silian di tena nanua tsasa tsisi sampio tafriki au mai di sosanti silian si kan kadra nanu sosanti. Ay, mafafy izy teo araka ny fahitanay azy an, raha tsika atao dia tsy tena niorakoraka ny olona satria ohatra ny nitazona fofonainy avokoa da tao ohatra satria mafimafy le famaly le gabonien io. Izy aloha mafy mihitsy satria nanatita champion d'Afrique izy. Sinany koa fananomana hoe toerina izy na de champion ary Julien tamin'ny champion d'Afrique. Ya, taizao izy no natsapanao fa eto dia mety ho lasanao ny anaram-boninahitra tompon-dakan'ny Afrika. Vao nahitana ahy dia hoe le nanao tamin'ny gasitsika namantsika gasy zany tany dia resiny le gasitsika tany dia teo hoe teo nambony moralina keo tsy maintsy hamaly faty eto amin'ny tanytsika zany za. Misaotra anao Julien ary dia mamerina ny fiarabana tamin'ny nazonao ny medaily volamena sy ny anaram-boninahitra tompon-dakan'ny Afrika amin'ny sokajy kickboxing nalatsaka ny enimpolo kilao iny. Zay ny hoela rizy mianadava dia niady efa mandeha ihany keo atolotra ao zako vetivety iny eny ambonin'ny ring eny ady mpamaranana manaraka. Eto dia ry zareo afrikana tatsimo sy ry zareo gabonais indray no mifandona eto sokajy mavesatra kokoa ty mahery ny raiky amin'ny sivifolo kilao zany hoe ny sokajy ambony indrindra amin'izao fiadinany tompon-dakan'ny Afrika zao no miatrika eto ary tazantsika eto amin'ny sary ny akadiriny reto gôly atabe ny Afrika reto zay mifanandrina eto amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Johanna Westervelt sy i Boka Judikael gabonais. Ary fa lehibe ohatra n'izao ny mpifanandrina matetika dia somary miadakadana ny fandehany tontondro sy ny daka nefa tsy izay ny zavatra misy eto fa dia somary enjakenjana izany fandehany daka zany indrindra ho an'ilay afrikanina tatsimo izay ngezangeza kokoa ara-batana ary dia tsy arakaraka ny haben'reto mpifanandrina reto fa mailamailaka ny afrikanina tatsimo sy ny gabonais eto. Any amin'ny ronina fahatelo any vao manomboka tsy hiakatra tsony tongotra amin'io ady io tapitra eo aloha ny ronina voalohany ary dia hiditra noho ny ring girl anelanelana anasaraka izany fotoana izany. Ity sokajany ndraiky amin'ny sivifolo kilao ity dia tsy mba hananantsika mihitsy Bruno na eo amin'ny boxe na eo amin'ny ay ady rehetra zany a dia tsy mba manana n'ity mavesadany tsitsika na dia maro olona re talolontsika aloha to amin'ny boxe olympika nanana ihany fa di mavesatra di mavesatra tokoa loha zany a niezaka taloha tamin'ireny lalao nosy ireny mba napititra mpifaninana eo amin'io squad danza io isika kanefa di tsy di mavoy firy loatra fa di nyantsika le kelikely mipitipitika reny ihany a no mety amindraha malagasy. Ya zay tokoa ny tantara fa dia asa hotsaroan'ry rasamy manana Robert sy ry ratavilahy tamin'ny androny taloha mahatsiaro tsara izany raha izay tantara izay fa dia tsy nanana antsika itsony tatioriny zany sokajy mavesatra izany. Iritsangambelo zao ny eo amin'ny boxeur malagasy eo no iverina fa lehibe nefa tsy mbola tonga amin'izany ndraiky amin'ny sivifolo kilao zany iritsangambelo aty amin'ny dimy amin'ny fitopolo kilao a roa amin'ny fitopolo kilao aty izany boxeur malagasy izany. Ry Dolfa zay sady manao ny rugby dia mbola tsy mihoatra ny dimy ambinimpolo kilao amin'ny akapobeny fa dia somary toerana bangy io asa iantsona ny tanora mba anao zay hoafany amin'izany fanomezana lanja ny vatana izany. Eto anao président fédération kickboxing ny afaliana miarahaba aloha ny mpanaraka ny TVM amin'izao championnat d'Afrique troisième édition zao dia faly de faly tokoa ny tena satria i Julien zany aloha ny tena nandratra antsika malagasy izy numéro 1 to Madagasikara satria vice champion d'Afrique izy 54 kilo tamin'ny erotaona zao izy niakatra 60 kilo a champion d'Afrique ny titre indresiny iny médaille d'or izy tany Hongria izy rery ny kade nanao senior tamin'ny mondial tamin'ny champion du monde tany Macedoine nahazo médaille malagasy eritreretinareo tsara am'izany zaza mbola enina ambin'ny folo taona iny tokony mba jerevana no aviny ararotiko eto ny fisaorana voalohany indrindrany a
ny filohan'ny tetezamita ny tanora malagasy iray manontolo a no manolotra azy a iny fandresena voalohany iny isaorana ihany koa ny ministry ny serasera izay mandefa mivantana miaraka amin'ny directeur général ny ORTM sy ny directeur ny TVM isaorana eram-poeratsaina ny ekipa rehetrarehetra ato amin'ny TVM iray manontolo isaorana ihany koa ny mpanotrona na ny atokantrana na atao ampelezora mbola miandrytsika mbola misy finale anakoroany antsika rehefa avy eo a mivavaka tsika mba hitondra medaly daholo reo a finale reo eny fanadihanjakenjana ny adversairatsika izay indrindra ndre mato président tombatombana tsotsotra amireo lalao anakoreo jean christian menavolo eo any amin'ny meridien mizaha avy any maroka ie ity marokanina ty moa zany de vice champion du monde kanefa ny kosa menavolo a dia tsy anaiky satria raha hitanareo maly fa kahony nanao taminy manantenytsika tena manantenytsika fenina valina eo any amin'ny mokoena serame avy atsy afrika atsimo io ndray ngambany raha nieritreritra tsotsotra tokony hoe mba ho resitsika io ny afrika zay nefa ny ady motsimora samy nanomana daholo a fa de mba ho hitatsika io sotra anao ny amato président ary dia miady entiko ny fidirana faharoa tapitra teo a teo amin'ilay teratany sud-afrikaina johan vesterveld sy ilay gabonais boka judicael ohatrany manatombo amin'ny akapobeny ilay teratany afrikaina tatsimoka nefa dia mbola tsy fantatra zay afitsiko ilay gabonais amin'ity fidirana fahatelo ity ya andraisantsika io ny vokatry ny adiny izy miralahy reto fa reto adiny samy darafify reto ka dia zay ratso fiazona no maty antoka eto hiditra amin'ny farany fidirana farany ty adiny afrikanina tatsimo sy ny zareo gabonais ty ary dia tsy anjaza eto tsy maintsy mitaky ny arerahana tsy maintsy mitaky ny arerahana am'izany ndraiky amin'ny sivy folo kilao zany fa mila fetsifetsena mila fetsifetsena ary tena teknika na tanana fainty fahaizana mifehny io ringa io zany no tsy maintsy ho hita amin'ity ronona fahatelo ity manaprofo zany ny mety ho fanaovana fahadosoana ho an'ny rehetrarehetra ary rehefa mampitandrina sady moa zany io mpitantana ny ady fa mampitandrina ny zareo gabonais fa misy karazana ohatrany zava-tsy mety ihany zany ary dia tratrana hypercute tsara tare tsara tare hitanao am'izany jacora odina sy nareo any atongatranoany fa tsy manaiky inga boka judicael avy any gabon fa ady mbola tsy vita ny asy lay teratany afrikana tatsimo ya dia enjana enjana manomboka totondra eto manomboka totondra eto fa tsy ay mbola misy ihany daka miakatra mbola misy ihany daka miakatra eto a ho an'ny mpifanandrina aloha fa dia ny tanany eto manomboka miasa satria efa mitakitaky ihany le déplacement eo ambonin'ny ringa eo a mitakitaky ihany koa ny vesatra rehetra dia mandeha tsara koa ny afrikanina tatsimo zany miezaka manao récupération be de be le afrikanina tatsimo satria vo mafy any izy teo vo mafy any izy teo ny fahadosoana keliny ity gabonais ty de izy miondrika ary io no nampitandreman'ny mpiratana ny ady aminy teo a de le fiondrehana matetika io satria io de karazana zona pénalisation ihany keo amin'ny ady ohatran'izao izy raha teo fohifoy kokoa raha mihoatra amin'ilay afrikanina tatsimo ary zay zany fa dia eo zany amboarina kely ny kasika ny boka jikadikael dia miverina ny ady seconda vity sisy ary de efa saika tafavoaka tary ambadika ny ringa saika tafavoaka tany ambadika ny ringa ny gabonais ary de miditra ihany koa zany miditra ihany koa zany décision iny ary dia sarotra be sarotra be iny dia tapitra tapitra ny adiny reto vaveta reto Bruno ary dia tsy ambambana ny lazana fa ho lasany johan vesterveld avy any afrika atsimo ny anara-bolana tompondaka ny afrika
eo amin'ny squadin-janja mahery ny raika amin'ny sivifolo kilao ary dia izy zany no nibatany medaily volamena medaily volafotsy kosa ny any Bokajo de Gaël avy any